Yo, Voalohalin-drapy, represent Keto Mams. Ah, yeah. Fanasy ny aretsaiko fanafoko ho an'ny rap ka zao voalohalin-drapy misy ny misy anay frera atambatray ny hery mba ho tonga potsofy zay ny atsofo hoe FAR FAR afiaiza mony pirany fotsifikirany rap alony azy fa ny akoatra tsy tirany afiaiza reo avy eny amin'ny fototsijoroan'ireo fiarahamonina ary mpandeha an reo zay manenjika zao ny atovy an-tsaina mbola lavitra ny dianay ka tsisy ho ihany ny aina lesy sody lafo lefiny eny antsasa-dalana ka sody tsy fandonitsika rehefa ady farany fa ny asa soratray mitoetra fa tsy serana de niranay manako anaty sofinao vitesina fara ny vatana samana ny azy fa ny lokonay tokana rehefa anaty combrage. Voalohalin-drapy les bandits. Solo-tena ny arabe le avy eny amparaky. FAR les bandits. Foto-kevitra ijoroa fiarahamonina ny anazy. Voalohalin-drapy les bandits. Solo-tena ny arabe le avy eny amparaky. FAR les bandits. Foto-kevitra ijoroa fiarahamonina ny anazy. FAR ny litera anankitelo nentina namboezana ny anarana hoe folo aly ndrapy ndreto zay cowboy misa efatra miampy siparay namolavola tena fampizaratra ikefa samy mpandy amy solaitra amy toetsaina havolety normal ny fara raha mitovitovy toetra rehetra ho an'ny ray de ndray ho an'ny rehetra rap les bandits zao ny anay ny base hoentinay amin'ny ara-tsaina fa tsy hoentina amy sandry saina efatra samihafa no mitambatra ho iray tondra firakevitra fa mihitsy mamay iarivo reny vohatra 101 Keto Mamy samy toeranay manafo handrefa mananjara amle faritra fatelo vo tafiditra couloir de ny son anay ny hoe Voalohalin-drapy les bandits. Solo-tena ny arabe le avy eny amparaky. FAR les bandits. Foto-kevitra ijoroa fiarahamonina ny anazy. Voalohalin-drapy les bandits. Solo-tena ny arabe le avy eny amparaky. FAR les bandits. Foto-kevitra ijoroa fiarahamonina ny anazy. Ampanazy ato anatiko ny pura ny asa soratro volavolaiko anaty rimo lasa rapy ny ana fiarahamonina no angalako ny hafatro foto-kevitra irena folo alin-drapy avadiko mozika ny hery miafina ato anatiko rafitro fambolanay miainga amin'ny aparatiko tontolon'Andriamanitra ny zavatra takariko ananako ny fahazavana sy ny toetsaina matroka. Miainga avy amy zava-misy ao anatin'ny fiarahamonina sy zavatra ny iainako ka mety iainany olona angalako ny inspiraka nafahako manorona maninika mandalina fa kosa tsy mamorona asa soratra andrafetina mendrika adirema tsy manavaka saranga io ny anay mitonkery natao any rehetra andraponay fa tsy mitanily zay le fototra iorenan'le vondrona ny avy. Voalohalin-drapy les bandits. Solo-tena ny arabe le avy eny amparaky. FAR les bandits. Foto-kevitra ijoroa fiarahamonina ny anazy. Voalohalin-drapy les bandits. Solo-tena ny arabe le avy eny amparaky. FAR les bandits. Foto-kevitra ijoroa fiarahamonina ny anazy. FAR FAR FAR. Ya. Yeah. Voalohalin-drapy reo ry papa.